Ny fandaharana fanorenam-pinoana miaraka amin'ny Pasteur Ndranto Maheno eto amin'ny MCTV dia faly miarahaba antsika rehetra rehetra nahatratra ny taona vaovao 2026. Ny tso-drano izay tononinay amin'ny anaran'i Jesosy ho antsika rehetra mpanaraka an'izao MCTV izao dia araka ny voasoratra hoe aza matahotra na mivadi-po fa izao Jehovah no miara-mandeha aminao. Amin'ity taona ity dia hahita ny voninahitr'Andriamanitra anie ianao, hahita ny fahatsarany ary ho tonga ao an-tokantranonao anie misimisy kokoa hatrany ary amin'ny fomba mahagaga anie izany fifohazam-panahy izany. Amin'ity taona ity no hitsofana rano antsika fa hisy hetahetam-panahy hiakatra tsisy ohatr'izany eo aminao sy ny ankohonanao ary hanokatra varavarana maro anie Andriamanitra ao anatin'izao taona vaovao izao ary anisan'izany ny fahatanjahan'ny ara-panahinao dia ho tahian'i Jesosy daholo tsika rehetra ho taona feno ny fiadanana sy ny asan'Andriamanitra lehibe aminao sy ny ankohonanao anie zao taona 2026 izao. Bonne année daholo e!